Tantara tsara voalohany teo amin'ny taranja jiojitsu malagasy. Fandroana nandraisantsika anjara tany Abu Dhabi. Olta amateur ho an'ny taranja jiojitsu ity. Teo amin'ny championship 2024 andihan'ny fahaenina ambin'ny folo. Tanora malagasy telo no niakatra podium tao Mubadala Arena. Izay tsy nitsangamenatrantsika tamin'ny fandrombahana ny medaly volamena teo amin'ny fifaninana ity. Izay nanakoako ihany koa ny hiram-pirenena malagasy. Zava-dehibe tokoa izao fifaninana izao ary nametraka ny tontolo tsara indray ny taranja jiojitsu maneran-tany tamin'ity fifaninana ity. Ny batan'ny medaly volamena tafita teo amin'ny latsaky ny 250 kilao amateur. Teo amin'ny medaly volamena faharoa dia safika teo amin'ny latsaky ny 650 kilao amateur ihany koa ary nipetraka teo amin'ny larana fahatelo kosa Christian teo amin'ny latsaky ny 650 kilao. Zava-dehibe ny fifaninana toy itony ary ny ezaka apetraky ny malagasy ao amin'ny fifaninana dia nitosika eny anivon'ny fitondram-panjakana mba azahoantsika vokatra tsara sy feno ary ny fandrombahana ny medaly volamena sy ny fiarovana ny voninahim-pirenena ny tena tanjona izy ireo. Eo ny taranja kickboxing tany Afrika Atsimo ny zoma fahavalo sy ny asabotsy fahasivin'ny volana novambra taona 2023 teo ny fifaninana izay nokarakarahan'ny jungle war ny andehan'ny faharoambin'ny folo in contact 15R nanana solotena amin'ny rahalahy isika tamin'ny alalan'ny raterarson Jean Joel avy amin'ny centre international sport de combat latsaky ny 750 kilao tiatsekilany rabeson avitra latsaky ny 50 kilao na isiborg Kluban'ny Tamia. Nitarika ny delegasiona malagasy sady kotsa grand maître Bout Gilbert izay manana ny fahaizamanao eo amin'ity taranja kickboxing ity ary filohan'ny kluba goavana eto Madagasikara lio amin'ny force ihany koa ny tenany. Tena tsara ny adina aseho an'izy mirahalahy ireto indrina ny fifehezana ny teknika manaraka ny sehatra iraisam-pirenena sy ny toromarika nomeny grand maître Bout Gilbert azy ireo. Efa zatra ady iraisam-pirenena isika malagasy raha ny fanazavana nataon'ny RCFA izay mpikarakara ity antsika ity ary tsy mahagaga ny vokatra azonareo izy ireo. Izay mendrim-pidirana ny fahaizamanao antsika amin'ny Ayad Kickboxing ary efa lasa lavitra izy mirahalahy izay solotenantsika raha oharina amin'ireo mpikatroka marobe nandray anjara satria ny bata fandresena avokoa. Ny ady voalohany ho an'ny raterarson Jean Joel avy amin'ny centre international sport de combat teo amin'ny latsaky ny 750 kilao eto Madagasikara nanilika mazava ny Robin Intery avatsy ny nosy la Réunion. Ny adiny izy mirahalahy dia roa minitra intelo miditra izay nivoahantsika ho mpandresy par point izany. Ny ady faharoa kosa ho an'ny rabeson avy latsaky ny 50 kilao na isiborg avy amin'ny kluban'ny Tamia avy eto Madagasikara nandavo ny Wildon Maradani avy any Zimbabwe. Mazava ny resaka fa tonga dia azo ny rabeson avy latsaky ny 50 kilao na isiborg kluban'ny Tamia Madagasikara avy hatrany ny tapakila amin'ny ady raisam-pirenena manaraka any la Réunion ny volana desambra taona 2023. Fantatra fa anainga ny fasivon'ny volana desambra miaraka amin'ny tsila avany amin'ny kluban'ny centre international sport de combat ihany koa izy. Mazava ny ady ary nanakoako ny hiram-pirenena malagasy ary ny fahofaho ihany koa ny sainam-pirenena malagasy tany Afrika Atsimo. Fotoana iray izay anisan'ny malatsaka ny ranomaso sy mampitsangam-bolo azo telo mirahalahy tamin'ny fandresena miezinezina azontsika izay niaro voninahim-pirenena tanteraka izy ireo. Nametraka tantara tsara ny Ayad Kickboxing ary nanakoako maneran-tany ihany koa raterarson Jean Joel sy rabeson avitra eo amin'ny sokadin-danja misy azy ireo ary tsy adinoana ihany koa grand maître Bout Gilbert izay angadina nana sy vinahitana izao vokatra tsara be izao ary vonina indray ametraka ny anaran'ny firenena malagasy ao anatin'ny tompon-daka eran-tany izay efa azontsika izany tamin'ny taona 2023. Mbola i grand maître Bout Gilbert hatrano nametraka izany fony izy talent teknika nasionaly ny Ayad Kickboxing. Ny faniriany malagasy sy ny mpikatroka dia ny andraisan'ny toerana ambony satria izy aloha treto no tena mampandroso ity taranja Ayad Kickboxing ity izay tena ny matimatesany tokoa niaraka tamin'ny grand maître baban Christophe Michel tsy nisy gasina resy azo ihany koa tetsekilany. Miaradia vao mandresy fa tsy mandresy vao miaradia ny an'ny sasany tompontsy manokana sy ny club ary ny fitadiavam-bola amin'ny ray aman-dreny no ataony fa tsy mijery ny fandresena sy ny fiarovany any voninahim-pirenena etsekilany. Irahantsika mahita eo ny fidinan'ny tompon-dakan'ny Afrika izay efa misy ireo matom-bola ao anatin'izany.
Vaovao mahakasika ny taranja kung fu dia nitsabotsy fa 5 volana novambra teo no nanatotosana ny famaranana ny fiadiana ny tompon-dakana Analamanga dia tsy amin'ny gimnaza any koa Ankorondrano. Seksiona 4 teto Analamanga no nanana solotena tamin'izany ary nifaninana tamin'ny taolo sy ny kung fu light. Tonga nanatrika ity fifaninana ity ihany koa ireo tompon'andraikitra ambony isatsokajiny amin'ity taranjy ity izay nitarihany filohan'ny federasiona sy ireo olona maro. Sectionna feno ny sectionna rehetrarehetra Ambohidratrimo, Atsimondrano, Avaratrano dia Antananarivo renivohitra izay mandray anjara daholo ao anatiny io a, dia eo amin'ny 20 mianadahy eo izy a no mandray anjara amin'io. Nidingana androany a ny zay tafakatra rehetrarehetra eto zany miakatra manao amin'ny championnat national zay karakarain'ny fédération a mandray anjara amin'ny championnat national zay amin'ny 14-15 ny volana décembre. De ny androany a catégorie rehetrarehetra nandray anjara daholo eo anatin'io, de misy ny arme de misy ny mainu. Ho any Analamanga manokana de misy ny fanamafisana zay avy teknika zay foana moa zay andraisana anjara be dia be a ao amin'ny asika zay a mamerina ny fampiakarana an'izay letanika izay zay championnat rehetrarehetra eo zay tafakatra rehetrarehetra, de misy ny fampifondronana ahafahana manamafy a ny fandraisana anjara ny ankizy amin'ny resaka teknika amin'ny voavita fotsiny championnat, dia misy programa zay karakarain'ny ligna Analamanga. Fantatra izany izao ireo folo mianadahy isolotena ny ligna Analamanga amin'ny fifaninanana nasionaly amin'nyity taonyity ihany. Amin'ny sokajy taoloha dia misa 4 mianadahy ireo tompon-daka Andriamanampitojo ny Irina, Ranjamalala Santatry ny ainany Irina Nandrianina, Rasolo Nomenjana Arfenoery sy Eny Malala Noro Nomena. Enina mirala kosa ireo tompon-daka amin'ny sokajy kung fu light Randrenandrasana Jean de Liola ho an'ny latsaky ny 5-15 kilao, Rasolo Nomenjanaharina Valla ho an'ny latsaky ny 10 kilao, Rafalimanana Sarobidina Rindra ho an'ny latsaky ny 5-10 kilao, Rasolon-jatovy Ilaina Jean Michael ho an'ny latsaky ny 7 kilao, Randrenasolo Jean Paul ho an'ny latsaky ny 5-7 kilao, Tsisafina Safiny Nobian ho an'ny latsaky ny 8 kilao. Efa samy nahavita ny fiadinany tompon-dakany avokoa ireo liga isaparitra ary fantatra fa ny 4-10 sy 5-10 volana desambra ho avy izao no anaovana ny fiadinany tompon-dakany Madagasikara izay ho atao eny amin'ny Temple de Pierre Misael. Niatrika ny fifaninana izay ho tompon-daka eran-tany teo amin'ny taranja bodybuilding ny 5 hatramin'ny 15 ny volana novambra taona 2020 ho amin'ny andiny 5-10 izay natao tany Canarefa Sorda DCT tany Maldiva isika malagasy. Tsara manomana tena ireo solotena malagasy ary nampiseho ny fahaiza-manao ihany koa tetsekilany ary nipetraka teo amin'ny larana 5 ho an'ny tovolahy raha mahavonjy Arnaud Hubert sy Nomenjanahary Feno Rakotarso. Raha tany milarina fahenina kosa ny tovavy malagasy laingona sy teo ny misy bikiny efa tsara ny vokatra hoe Randriamampianina aba talia teknika nasionaly eny anivon'ny federasiona malagasy ity taranja ity. Manao ny zaka tsara hatrany iarovana ny voninam-pirenena eo amin'ny atleta malagasy eo amin'ny taranja bodybuilding ao amin'ny ankehitriny ary tsy nitsangamenatra tamin'ireo firenena ny 5-15 nandray anjara isika teto Madagasikara izao nazahoantsika ny amboara ihany ko teo amin'ny filarana tamin'ny akapobeany.
Eo amin'ny ady tontondro malagasy kosa indray dia totosasao matsara ihany ko ny fiadinan'ny tomponakany Madagasikara. Teo amin'ny ady tontondro ary totosa ihany ko ny fifidianana zay filohan'ny federation. Ho an'ity taranja ady tontondro ity, misy 13 ny ligue eto Madagasikara amin'ny ankapobeany. 13 ny tonga niatrika ny fifidianana zay filohan'ny federation'ny ady tontondro malagasy. Ka lasa ny Rabaso Herman ny 7 tamin'ireo 13 izay nametraka azy. Ho filohan'ny federation ny tantana mandritra ny 9 taona manaraka indray ny maharadala lana ny fifidianana izay azavainy anaivo hery vonjy filohan'ny ligue nanalamanga fanampanazavana. Ligue miaraka amin'ny eto amin'ny ligue nanalamanga eto izay dia manao fanambarana ofisialy vita tamin'ny lahady lasa teo ny fifidianana ny filohan'ny federation ary ity PV manambara fa lany soma tsara Andriamatoa Rabaso Herimamy izay tantana vaovao ny filohan'ny federation. Ny federation rehetra teo aloha zany dia voafafa inona hoe federation iny. Madagasikara zany zao dia efa miditra tanteraka aminao amin'ilay hoe world boxing ary efa rekoni Madagasikara satria efa nekendry zareo avany ilay taratasy izay nalefany tao amin'ny COM izay nalany any Andriamatoa Rabaso Herimamy. Rehefa tao izay nanao ny azesy nanao rehetra ninona ireo ligue ireo a izay misy 13 dia nanapa-kevitra fa ny fidy any Andriamatoa Rabaso Herimamy ary efa vidy izay dia tao koa izay nanapa-kevitra hoe natao ny fifidianana iza no direktera teknika national dia lanilay tamin'izany ihany koa Andriamatoa Simon Josva izay izy ihany no tazominay ho direktera teknika ny national boxe eto Madagasikara. Ka eto izay ligue rehetra dia manaitra anareo mpitia tontolo rehetra, mivereny ianareo amin'ny ara-dalàna fa reo ligue ireo dia mijoro. Fa aza voizina hoe fosika ny attestation de conformité sy ny attestation de fonction an'ireo ligue ireo. Tsy mariny zany, laingy zany, na navoatanteraka ireo. Mazava ny fifidianana ary hiditra any amin'ny old boxing no misy an'i Madagasikara ao amin'ny ankehitriny izay hitondrany Rabaso Herimamy fanampanazavana sady filohan'ny federasiona vaovao. Le AIBA federation taloha avy eo niova IBA, ireto olona ny entiko ireto dia ao anatin'ny old boxing. Zany hoe tsika malagasy raha vao tsy tafiditra ao anatin'io fikambanan'ny world boxing zay nitendren'ny CIO hitantana ny fédération amateur international andray anjara amin'ny qualification jeux olympiques amin'ny 2028 any Los Angeles. Zay tsy mambro zany dia tsy mahazo manao. Madagasikara zao fahatelo, Nigeria ny voalohany a, i Algeria ny faharoa dia Madagasikara. Aorinan'ny congresy tany ARD Congo teo a dia efa maromaro indray ny andray anjara. Dia ho hitantsika eo amin'ny congrès atao any Dubai amin'ny volana desambra io, zany hoe ny IBAN manao an'izay. Dia zay mambra makany zany hoe tsy tafiditra ao anatin'ny world boxing intsony. Dia zay mahatonga Madagasikara tsy andray anjara amin'ilay congrès IBA any, satria ao anatin'ny sitany AFBC zany hoe Madagasikara s'inscrit dans la liste de world boxing. Efa malaza be any zany satria ny world boxing nekeny CIO. Dia tsika zany tsy maintsy manaraka ny onjany zay eken'ny CIO fa raha hoe tsy hiditra ao anatin'ny world boxing tsika dia tsy mandray anjara amin'ny jeux olympiques zany, tsy mandray anjara amin'ny championnat d'Afrika zany. Dia ny zavatra mampalahelo anankiray koa dia tsotra, lazaina fa ny ady tontondry a tsy ahitana résultat. Ny jeux des îles tsy ho resahako re satria hitanareo mekimaky nandeha tao. Fa izao kosa mois d'octobre zay nandray anjara amin'ny championnat d'Afrika boxeuse anankiroa nalefanay médaillé ray. Le champion d'Afrika médaille d'or ary nandresan'io nefa sahirana ihany vao nandresan'ny Muratina. Etrereo zay dia le vice champion d'Afrika amin'izao ndray no nandresy an'ny Sarobidy tamin'ny quart de finale. Etreretinareo amin'izay izy ahoana zany le boxe malagasy amin'izao fotoana raha ohatra ka tsy nanao élection teo amin'ny farany volana novambra ny deadline nataon'ny CIO? Dia inona ary hoaiza le boxe reo? Anao compétition fotsika dia hoaiza? Zay zany mampalahelo izy ka zany amin'ny iangaviako a amin'ny fédération amin'ny ministère ny MGS zany iekeo re aloha io satria vao hiaraka andeha izahay zao. Tsy le boxe tsy le fédération tao anatin'ny AIBA na IBA nge ty atsangana ity e fa fédération miaraka ny world boxing. Iakatsehatra indray ireo mpikatrika ady tontolo malagasy izay vao navita ny fifaninanam-pirenena ny 5/6/7 novambra lasa teo. Tetsy lapa ny fanatanjahantena mahamasina ary napiseho ny avo teknika avo dia avo ireo mpikatroka rehetra manerana ny Madagasikara nandray anjara.
Zava-dehibe ny ezaka ataon'ny Federasiona Malagasy ny taranja fototra atletisma satria dia niditra teo amin'ilay antsoina hoe kidja atletika. Ny vavalo sy ny fasivon'ny volana novambra taona 2020 teny amin'nykianjana larobi izy ireo fampifaninareo ankizy zatra ny taranja fototra atletisma eo amin'ny hazakazaka ho an'ny kidja atletika. Ho an'ny ankizy valoka hatramin'ny 20 taona andehan'ny faharoa antsika eto Madagasikara izy ity nahatratra 8200 mahery ireo mpampiofana hita dia ny ankianja. Mitondra fanampanazavana ny filohan'ny Federasiona Rayerson Dominique. Kitsa atletika sa formation de cadre moa izy ity zany a, de eto an'ny ligue nanalamanga no namarana ny federation a izany fampiofanana izany, satria ireo ligue mandrafitra ny federation 30 zany efa vita daholo, dia androany no namarana anazy a. De teto amin'ny ligue nanalamanga izay nanasana ny solotenan'ny atleta solotenan'ny kleba tsirairay a no nandray anjara teo ary ny ampy amin'ireo olona izay nainviten'ny federation manokana izay atao anatin'ny sehatry ny atletisma ihany. Ivana ihany moa izany fa ny olona atletika moa izany no nanome famatsinana ity formation ity, satria izay ny tanjona lehibe a, satria izany nahita ny olona atletika hoe ireo atleta izay niofana tamin'itony kidja atletika itony ihany no champion du monde a, ny champion olympika, dia nenankingina ny atletisma zany teo, dia zao no foazina indray a ty kidja atletika ity izay tsy eto Madagasikara rery no manao azy fa erak'izao tontolo izao mihitsy a. Dia ny anjarantsika moa izany izao le fampiofanana ny tanjona izany dia mba aporoboroba ny taranja fototra atletisma manomboka dia ny ankizy kely manomboka 8 taona ka hatramin'ny 20 taona moa izany izy ireo, dia fandaharana azy izy ity a no sady fandaharana asan'ny federation koa, dia izay no nahatonga an'le hoe efa roa andihan'ny faharoa izany ity. Fa tamin'ny herintaona moa izany a mbola ireo encadrera vitsanisa, fa tamin'ity izany dia nisy 8200 manerana Madagasikara izany ny formateur teo. Indray anjara moa izany a teto Antananarivo izany a teto amin'ny ligue nanalamanga izany a ny ampiandreo invité an'ny federation, dia nisy 20 teo ny formateur nanao. Dia ny atleta ndreny ankizy kely ray moa izany a mpanaovana demonstration fotsiny a, fa mbola misy hoe vitsy amin'ireny ny tena hoe atleta mpiazakazaka, dia eo koa izany efa isitomana ny sain'ny ankizy kely hoe ohatra izao a ny izany taranja fototra atletisma izany, satria raha hitanareo teo izany dia nisy saut teo a, nisy obstacle teo a, nisy hazakazaka teo. Miezaka ny fampiroboroboana ny taranja fototra atletisma ny federasiona ary mampisongadina ny tanketsa ho amin'ny ankehitriny. Madagasikara ITFing de ho an'ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara taona 2020 tafiditra indrindra ihany koa amin'ny tsingerintaona 1900 ny père fondateur Tuangi. Ny fananana tamin'izany ny Tolona sy ny Matsugi nahitana ireo dojong 8 misy eto Analamanga teny amin'ny kianjan'ny Tafinakatso ny asabotsy 5 volana novambra taona 2020. Zava-dehibe ny fifaninana ary teknika avileta no naseho an'ireto mpandray anjara rehetra hitondrany rakotondramanana Franky Iva fanampim-panazavana. De ny fankalazana an'izay a dia nanao événement tangonina Coupe de Madagascar 2024 ny Association Nationale Madagascar ETF Rank 2. Ny isan'ny compétiteur 114 avy amina Dojangy a 8 izay no nandeha anjara amin'ny androany a, nisy hatramin'ny ankizy kely a catégorie hatramin'ny senior ceinture de couleur hatramin'ny ceinture noire. Ny fifananana nisy androany a dia Tolona na forme individuelle sy par équipe de 3 et équipe de 5, ary nisy ihany koa ny Matsugi a na combat na sparring izy tsika ho an'ny catégorie rehetrarehetra. Ny toyany a dia passage de grade ho an'ny ceinture noire vaovao hivoaka amin'ny décembre ho avy izao. Ny avy teknika dia hita hoe mivoatra hatrany ny ankizy, satria misy expert tonga teto tamin'ny heritaona ary tsy sasatra ny manome stage sy mikatroka ihany koa na ny mpampianatra na ny pratiquant.
Anisan'ny manome tanana ihany koa nefa ny mpiara-miasa toa ny Université Antananarivo izay mena fisaorana manokana, eo ihany koa ny polisy pirenena izay nanohana tamin'ny fanomezana ny service d'ordre sy ny misy andehan'ny vitsivitsy izay tokony nanampiana ary indrindrindrindra ny farany sady lehibe ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay mena fisaorana manokana tamin'ny fanohanana. Efa tsara fanomanan-tena ny mpikatroka rehetra amin'ny taekwondo ITF ary nampiseho ihany koa ny avy teknika ambony manaraka ny sehatra iraisam-pirenena ireo mpandray anjara rehetra tao anatiny izany. Itoy amin'ny sehatra hafa indray ny fifaninanana aoriana kely ao. Finiavana manokana ikarakara ny hoavin'ny taniketsa sy ny taranja karate do no nanosika ny sensei Bonard Tompo Soir Jessica 3e danina tepana mainty niaraka tamin'ny sensei Rijartina Patrick Fensou 5e danina tepana mainty. Lay stazy karate do ho an'ny ankizy sy ny tanora tsy nanavahanako leo mba ity stazy ity ary tonga marobe ihany koa hiatrika ny fahaizana miakatsehatra ho an'ny rehetra eo amin'ny comité teny amin'ny Urban Futsal Andraro ny asabotsy fasivin'ny volana novambra taona 2024 lasa teo. Mitonona ny tsara fantatra makasika ity stazy ity sensei Bonard Tompo Soir Jessica sy sensei Rijartina Patrick Fensou 5e dan. Afa-po be zay tamin'ny stage nomanay androany a. Ny ohatran'ny eritreretina ilay izy tena afa-po be izay a, efa ho 100 mahery ny participant ny ankizy tonga androany. Ilay izy moa izany consacré ho an'ny enfant ka dia junior ihany no nanaovanay an'izy androany, dia mety hita eo amin'ny stage manaraka raha ho asiana senior, fa amin'ny ankapobeany izay tena afa-po be. De maneho ny fisaorana rehetra amin'ny club izay natsonay izay namaly ny antso a, tena maro be nareo de tena mahafitaritra be le firaisankina ohatr'izany de engany mba hito foana. Tatimo iny izany ny avaka kely le izy natokana ho an'ny tanketsa katita de miavaka kely izy na ny teknika zarana ary tsy mitovy an'ny mahazatra. De fovoalohany ty zavatra ty moa izany a de efa manaraka mbola teny daty eo ihany izay. Préparatif ao mentalement sy physiquement ilay izy a hipréparena an'zareo hiatrika compétition satria misy amin'ireo ankizy ireo a vao manomboka karate mihitsy de tsy mahafantatra ny atao an'izany hoe compétition izany fa zatra ny karate traditionnel ampianarina any amin'ny club de izay mihitsy ny nanaovanay an'la stage androany a mba hivoahana kely amin'ny mba hivoahana kely amin'ny base ampianarina any amin'ny club a fa teknika na comité moa izany no tena ataonay amin'la stage de izay vao nisy stage ohatr'izao satria iny matetika ny stage ataon'ny karate a stage na karate traditionnel fa nenay izany androany a spécial comité de préparatif any compétition ho azy. Ny eritreritra moa izany efa misy ary ny programma rehefa misy fa ny daty sisa mbola tsy mipetraka tsara. Antsirabe zao efa kaikaika ao a ny moromaniny efa nyteny ihany koa zay aloha izany zao nefa sur de vatomandry sy tamatavy tsy mifidy stila tsy mifidy club fa hoan'izay manao double VKF rehetrarehetra. Ny avaka ny fampianarana satria ireo tanora sangany avy amin'ny kluban'ny asikany nitondra izay stage ho an'ny rehetra izay nahatratra 100 izy ireo ary velatra any amin'ny faritra ihany koa atsoatsy. Mahavelombolo ny fandraisana andraikitra ataon'ny tanora malagasy toy izao izay anana ny hoavin'ireo karate do malagasy raha ny finiavana sy ny fahasahiana hiatrika izay comité eny amin'ny tatami izay no natolotra izy mianada ireto tamin'ny tanora marobe tao anatin'ny kluba misy eto Analamanga tamin'ny akapobeany.
Ny association sportive pour tous dia miditra amin'ny andehan'ny fahenina ny festival Tsipikanety be Mitabe tonga indray ity ny fotoana nandrasan'ny rehetra amateur eo amin'ny sehatry ny Tsipikanety be izay nanomboka ny asabotsy fasivon'ny volana novambra ka tsy hitsahatra izany ratsy ny alady fa 17 volana novambra taona 2020 eny amin'ny centre sportif militaire eny Betongolo no anatanterahana izany mandritra ny 5 andro be izao mitondra fanampanazavana Robinson Dada mpikarakara ity Yetsika ho an'ny festival Tsipikanety be Mitabe ity. Sélectionné par région zany a, des régions efa hatramin'izay moa efa tsy voazao. Rehefa ekipa any amin'ny région zany a, c'est à lavitra. C'est tanay hoe mbola tsy manana an'ilay hoe amin'ny hoe amin'ny association sportive pour tous anazy amin'izay moa zany a, dia mivolikarikizay any amin'ny toerana zay mbola tsy tendana mpilalao pétanque be da be. Nefa ihany koa nefa ahitana ny tanikaetsa avy amin'ny tanika avy amin'ireo olon'ireo. Afa amin'ireny ankizy ireny a no misarika an'ireny zay mba hampidirina anatin'ny rafitra fédération. Ny équipe sélectionné par région zany zay fanandray anjara hatramin'izay a dia ao ny Haute Matsiatra, Vakinakaratra, Itasy a, misy ihany koa avy any amin'ny Iosy dia ny Boeny mazava ho azy. Ireo zany nefa mpandray anjara foana zany amin'ny solotenan'ireo faritra ireo Atalata, Tetateta, C'est comme ni à la roupie, il y a doublette équilibrée, easy link. Ni jeudi, il y a triplette potion, chocolat. Ni vendredi, des doublettes vétérans, doublette tam. Arni à la Indien, maman à Nazia, c'est au Mercam ni grande finale, doublette mixte, orange. Marie, quoi, Fanny Amni, Amreu, Missy Amreu, tournoi de partenaire, des missions, ni un toit, doublette un vétéran. Sy ny tamina zany dia tsy mandovolana ariary arany satria amin'ny maveteran azy raha amina mahalala fa lehibe izy zany a dia mampilalao ny tena tanjony ny SPT moa amin'ity dia zero ariary any mizy a amin'ireo a amin'ilay veteran sy ny tamina reo fa ny loka kosa dia loka nagoavana zay omeny association sportive pour tous anazy. Vao nisandatra ny fanokavana dia tonga avokoa ireo mpandray anjara rehetra izay nitondra ny fahaiza-manao eo amin'ny taranja Tsipikanety be. Efa maro no nivoaka tao an'ity festival Mitabe ity ary efa nandray anjara feno ho an'ny tompon-dakan'i Madagasikara sy nametraka ny anarany ihany koa teo amin'ny sehatry iraisam-pirenena isika teto Madagasikara izay nivoaka tao anatin'izany association sportive pour tous izany.